Manao toy vakana ny fanekevitra mikasika ity fivoriana izay nototsaina teny Antafiavaratra ity. Misy ireo manohitra ny fitantanana iraisany. Anisany nanohevitra mikasika izany professeur Arlette Ramarson sy James Ratsimo. Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarson atrany. Tsy ekena nisin'ny fiaramitantana amin'ny lafrantsa any Madagasikara madidio ny nosy manodidiny Basas da India, Europa, Joan de Nova ary Glorieuse, hoy professeur Arlette Ramarson sy James Ratsimo, izay anisan'ireo mpanao politika tonga teny amin'ny lapany andavavaratra nanao hetsika fanehoana ny famerenana amin'ny Malagasy ny nosy manodidina ireo. Efa misy résolution amin'ny firenena mikambana hoe libéreo daholo, afao dolodolo a ny tany rehetrarehetra ao ambany fanandevozana. Inona nataony frantsay ray volana sy tapany alohan'ny fahazontsika ny fanovantena de nitsoany rô voalazany teny baiko hoe tena hoe soustraction arbitraire nitsoany reo a de nataony a nosy antarctique française nataony nosy frantsay tsika miteny zao de mbola nosy frantsay rô nany mpandonitsika hoe tratrao araha de any la réunion tsaraina vahetreto tsy de mbola hoe inona ohatrany hoe comédie farsa fotsiny ity fa ry zareo zany efa nanao lalàna be dibe momba an'io tsika koa tompoko mbola anao lalàna koa tsika satria ny tsika légale légitime fa nyandrareo a tsy miankina na mihina ny didi pitsarana rehetrarehetra voaka ny nul enao navenu tsisy ana daolo mazava tsara tompoko a fa reo tanyrazany malagasy reo nosy manodidina atsika dia any vahoaka malagasy fananany malagasy madidio ka manao antsoavy sahay engany e ianareo tafika mba hijoro fa ny olontsotra aza mijoro hiaro ny tanindrazana sanatry ny vava tsy hivarotra tanindrazana fa hiary ray iny tsika amin'ny filohantsika hiaro ny tanindrazana miverina amin'ny malagasy ny nosy malagasy tsisy congestion resaka lava be zany io a fa ny tanindrazana malagasy io tanindrazantsika rehetra io ka raha sanatry ny vava misy resaka congestion zany de matoky ah ianao fa ny vahoaka malagasy no hijoro iraina hiaro ny tanindrazana. Takian'izy ireo ny ampiarana ny fanapahan-kevitry ny firenena mikambana tamin'ny taona 1977 sy 1977 sy arivo izay nilaza mazava fa any Madagasikara ireo nosy ireo. Niaraka tamin'ireo malagasy tia tanindrazana dia nilanja sorabavety ny professeur Arlette Ramarson sy James Ratsimo teo anoloany ny lapana andafivaratra nanatanterahany fivorian'ny komity iraisan'ny Madagasikara sy la Frantsa izay mandinika ny momba ny fitantanana ny nosy manodidina Basas da India, Europa, Joan de Nova ary Glorieuse.